Ampifina hatrany ry havana malala ny azontsika mihaona toy izao. Hiara-hiahy ny Tenin'Andriamanitra izay mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra e. Azontsika sakafom-panahy ho entina mivelona miaina amin'izao andro omen'ny Tompo antsika izao. Ao aminareo izay olona voantso, malaon'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Talata, 21 Oktobra 2025, Imanjena antsika ireo hevitra manao hoe Mamoria vokatra ao an'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tsara ny hidera an'i Jehovah sy ny hankalaza ny anaranao ry Avo Indrindra ô, ary hanambara ny famindram-ponao noho ny maraina sy ny fahamarinanao noho ny alina, amin'ny valitory folo sy amin'ny feon-dokanga. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay o, Andriamanitra marina Ianao, koa mendrika hoderaina, mendrika hankalazaina, mendrika homem-boninahitra mandrakizay, ary tsy misy manahaka nanao an'io izany noho ny herinao sy ny asanao, satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Misaotra Anao izahay noho ny finoana ka ijoroanay sy ivelomanay avy Aminao. Tompo o, mahatsiaro ny fahadisoanay izahay, koa mifona Aminao. Vonoy ny fahadisoanay. Fanahy Masina o, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay, ka hilazana fa tokony hamory vokatra ho Anao izahay, dia izay manaiky Anao ho Tompo sy Mpamonjy. Mitenena, Tompo o, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay. Amena. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'i Amosa. Amosa toko fahadimy, ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-24. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Halako, eny laviko ny andro firavoravoanareo, ary tsy ho hanitra ankasitrahana amiko ny fivorianareo masina. Na dia aterinareo fanatitra hodorana sy fanatitra hohanina aza aho, dia tsy sitrako izany. Ny zanak'omby ho fahaterinareo ho fanati-pihavanana dia tsy hojereko akory. Atsaharo ny finaonaonan'ny hiranareo fa maharenina ahy, fa tsy hihaino ny fanenon'ny lokanganareo aho. Ary aoka ny fitsarana hanalonalona toy ny rano, ary ny fahamarinana toy ny renirano tsy mety ritra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, izay natolony ny mpianany, ny Apostoly, raha nitsangana tamin'ny maty Izy. Kanefa koa, azontsika maneho ny voninahitr'Andriamanitra ny andraisantsika izany. Ny mofon'aina vakiana tamintsika teo, Amosa toko fahadimy andininy 21 sy 24, dia milaza ny handravana ny fanjakan'Israely. Ka ny mofon'aina dia milaza ny olona manompo an'Andriamanitra. Dia izao, Tokony marina amin'ny fivavahana izany ry havana. Marina amin'ny fivavahana. Izany voalaza andininy 21 sy hatramin'ny 23. Tamin'ny andron'i Amosa dia nazoto nivavaka ny olona, namonjy ireo fivoriana ara-pivavahana, naredona ny hira, Nandritra ny andro firavoravoana, nazoto manatitra ireo fanatitra ny olona, saingy nolavin'Andriamanitra avokoa izany. Tamin'ny endrika ivelany fotsiny ihany no nanaovany ireo fombam-pivavahana ireo, fa tsy tena tao amin'ny fo tokoa. Araka izany, ny fivavahana amin'ny fo arahan'ireo fomba mifanaraka amin'izany no takin'Andriamanitra amin'ny olona, fa tsy amin'ny fombafomba fotsiny ihany. Ary izany no itaomana ny kristiana ankehitriny, mba hanompo an'i Jesoa Kristy amin'ny finoana marina tokoa. Ny olona manompo an'Andriamanitra, marina ara-pitsarana. Izany angamba no voalaza andininy 24. Tao amin'ny fanjakana avaratra no nitondran'ny mpaminany Amosa hafatra. Nanjaka ny tsy fahamarinana ara-pitsarana, nanjaka ny kolikoly, ny fanararaotanareo mahantra, tsy nisy ny fahamarinana. Nitaky ny hisian'ny fahamarinana ara-pitsarana ny mpaminany. Araka izany, takina amin'ny olona milaza ny tenany ho kristiana, manana andraikitra eo amin'ny fitsarana, ny hanao ny fitsarana marina, lavitry ny kolikoly. Fitsarana ho fialofan'ny malemy tokoa, satria izany no vokatra tsara indrindra mendrika atolotra ho an'ny Tompo. Koa manaova ny marina sy ny rariny ary ny hitsiny eo amin'ny andraikitra raisinao ho voninahitr'i Jesoa Kristy. Dia Jesoa Kristy ilay fahamarinana. Ka ny olona rehetra mivavaka Aminy dia tsy maintsy manao ny marina araka an'i Kristy. Saino izany ry havana, raiso ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay maneho ny amin'ny olona manompo an'Andriamanitra dia tokony marina ny fivavahana ary ho marina ara-pitsarana. Jesoa misaotra anao izahay amin'ny asa omenao anay. Azonay mametraka izany ho pelatananao. Azanay manaja izany koa ary hisian'ny fandaminanao eo amin'ny fiainanay. Omeo asa Tompo ireo mitady izany ary velomy ny fikasanay tsara rehetra. Tompo ô, mivavaka aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory amin'ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, antanjao ireo azon'ny manjo, tohano ireo marefo sy olona sy sahirana, tsinjovy eny am-pigadrana. Mivavaka aminao izahay, ny amin'ny hazakazaka ataonay, ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra, tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Mivavaka aminao izahay Jesoa, amin'ny firenenay. Mitady olona marina, olona mahintsy ao aminao izahay, ary hitondra ny firenena miaraka amin'ny filoha izay efa. napetraka hanarina ity Madagasikara ity. Periko am-pelatananao Jesoa ireo olona ilaina amin'izany ary ny olona teraka izany koa andeha amin'ny fahamarinana. Ary dia aminareo ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Meo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Karoviny avokoa anie ny fanahinareo, sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka hofainy izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.